Tompokolahy sy tompovavy dia miarahaba antsika indray manaraka ity fandaharana dinika ity. Amin'izao harivarivan'ny zoma faha 20 ny volana septambra 2024 izao. Mpanao politika manana ny lanjany ara-politika ary vavolombelon'ny tantara no vahiny nasaintsika ho ato amin'ny fandaharana dinika Amin'ity alindalin'ny zoma ity, araka ny nambarako antsika teny am-piandohana, asaiko ianao hanaraka izany amin'ny alalan'ny onjam-peo, amin'ny alalan'ny fahitalavitry ny mbs, eo ihany koa ny pejy amin'ny tambajotra sosialy mandefa ny fandaharantsika amin'ny alalan'ny Facebook ary koa ny YouTube izany ho antsika any ampitan-dranomasina, izay marobe dia marobe ianareo no manoratra miresaka aminay. Ary manome feedback, zay moa le fomba fitenenana, manome retour, manome fiverenana aty aminay ny amin'ny hoe izao no hanatsarana na izao ny fanontaniana apetraka raha toa ka mety na mba karohy ny vahiny tahatahaka izao. Antony lehibe satria mafana ny raharaha politika eto Madagasikara, nanasana an'Andriamatoa Vaovao Benjamin mpanao politika. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo tompoko. Miarahaba ry misaotra mba tsotra ny resaka. Zandry lahy Faniry nanasa anay indray amin'ity plateau mahafinaritra ity mba afahantsika mifampizara amin'ny olom-pirenena malagasy ny toe-java-misy eto amin'ny firenena izay tokony mba hifampizara tsika satria te hiara-hifarimbona amin'ny vahoaka manontolo mba ho Madagasikara tan-dalàna marina, Madagasikara milamina izay miteraka fandrosoana. Raha hiverenana fohifohy ny momba ny vahintsika vaovao Benjamin, satria ilain'ny tanora aty aoriana ny mahafantatra izany anarana izany, dia anisan'ny mpianatra teny amin'ny anjerimanontolo momba ny lalàna, droit, izy, rehefa avy navita fianarana tany avaratry ny Nosy, tany Vohemar tany, ary mpikatroka tanatin'ny tanora amin'ny fomba fanaovana politika, Mapc-MM tamin'ny fotoan'andro, nivoaka avy any amin'ny antoko mfm izany. Taty aoriana dia nanana andraikitra marobe teny anivona minisitera satria mpanolotsaina teknika tamin'ireo minisitra nifandimby ary dia efa solombavambahoakan'i Madagasikara ihany koa voafidy tany amin'izany distrika antononiko antsika izany. Efa loholon'i Madagasikara ihany koa ny tenany tamin'ny fotoan'andro ary efa nanana andraikitra lehibe teo anivon'ny antoko Arema ary efa nitantana vonjimaika an'izany antoko Arema izany ary dia anisan'ireo nanao sonia ny feuille de route izany izay namahana ny olan'ny krizy ara-politika teto Madagasikara taorian'ny 2009 ary nitondra ny vondrona politika Arema tamin'izany fotoan'andro izany. Efa mpanolotsaina manokana ny filoham-pirenena teo aloha ihany koa Rajaonarimampianina Hery izy. Maromaro, maromaro tena maro kasikety Andriamatoa Vaovao Benjamin izay vahinintsika eto amin'izao fotoana izao. Eny am-piandohana eny mandeha ihany ny adihevitra maro samihafa moa rehefa hifampiresaka eto izay mirahalahy mianaka. Efa ela no naharenesan'ny tena amin'izany feo izany ary raha ny fahafantarana anao Andriamatoa Vaovao Benjamin dia Anisany nanohitra ianao ny filoha Marc Ravalomanana ary mpikatroka tena nafana fo tamin'ny CRN tamin'ny fotoan'andro teo ankavanan'ny filoham-pirenena Zafy Albert nitety an'i Madagasikara ary taty aoriana ianao rehefa miverina amin'ny fomba fanaovana politika ianao taorian'ny 2019 izany dia miandany amin'ny fanoherana ianao. Inona no dikan'izay? Izany hoe miara-dia indray amin'ny filoha Marc Ravalomanana ianao, ilay nitoherinao tany ho any amin'ny 2002, 2003 nankaty. Aleo ny hamaliako le mikasika ny président Marc Ravalomanana, mbola hitamberina kely aoriana aho. Nanohitra koa tamin'ny fotoan'andron'ny président Zafy Albert 91. Nanohitra satria izy moa niaraka tamin'ny mouvance Herivelo Rasalama izay tena nitarika ny fanoherana 91, 92 ary taty tamin'ny 93 moa rehefa natao ny fifidianana dia resy izay Arema nandresy président Zafy. Iny zany ny valina fa rehefa tonga tamin'ny taty amin'ny taona 2002. Tamin'ny resaka fampihavanam-pirenena niaraka taminy aho satria resaka tsy olona loatra ry namana Faniry fa le toe-tsaina. Le toe-tsaina novonoiny tamin'ny 91, 92 novoleny, mbola toe-tsaina nibaribary loatra ara-politika. Nandrobaka fahefana izy satria mba hitondra ny heviny amin'ny toe-draharaham-pirenena. Teo zany mifanohitra satria manana ny heviny koa ny antoko Arema. Mifanohitra zany le hevitra anankiroa fa izy moa no voafidy tamin'ny 93. Tsambikina ary amin'ny 2002 isika satria teo indray izy namboly politikan'ny fampihavanana. Iny zany dia niara-dalana zay satria na le programan'asa mahatonga le fifandonana politika tsy mitovy fa resaka fampihavanana zany ataoko angamba raha mbola olom-pirenena malagasy anatin'ny foko 18 mankaty an'izany Madagasikara zany ho nosy iray dia tsy maintsy io foto-kevitra fihavanana io aloha ny voizina. Nanohitra ny président Marc Ravalomanana tamin'ny taona 2002 nefa zao indray miaraka aminy. Ohatran'ilay nazavaiko mikasika ny président Zafy Albert teo ihany. Tamin'ny 2002 resaka fifidianana moa no nanombohany. Zay zany mbola mieritreritra tamin'le résultat navoakan'ny HCC tany Mantasoa tamin'ireny fotoana ireny hoe tsisy lany premier tour hoy izy ny HCC hein, fa miditra deuxième tour. Miditra deuxième tour. Na de zany nefa président Marc Ravalomanana no 46% de président Didier Ratsiraka 40%. De teo moa le nanomboka ny fifaninanana, fifaninjanana ara-politika hoe premier tour de vita satria misy vato hosoka, misy an'izao, premier tour de vita. Niditra tamin'ny fampiraharaha iraisam-pirenena, mivezivezy tany Dakar sy ny sisa, de taty afara moa nankatoavina tamin'ny 6 mai 2022 zany fa nandresy premier tour président Marc Ravalomanana. Teo mbola nifanipaka kely ihany, nisaraka ny lalana fa soa ihany rehefa tonga teo moa izy zay efa sénateur élu tamin'ny 2001, mois de mai 2001 efa sénateur élu, efa vita ny investiture anay teo Anosikely mikasika ny maha olom-boafidy anay, de nanendry sénateur 30 koa président Ratsiraka, 60 no ny fidina, 30 ny tendrena, 90 ny isan'ny loholona tamin'ireny. De rehefa tonga tamin'ny fitondrana moa président Ravalomanana taoriana ny 6 mai 2002 de miantso amin'ny maha président ny république azy, hevitra ny toeriko fa rehefa izy natao président ny république nandalo deuxième investiture de nanaja azy ohatran'ny fanajako filoham-pirenena rehetrarehetra na de nifanohitra ara-politika. Ny hevitra no ny toeriko tamin'ny président Marc Ravalomanana, indrindra indrindra misy maromaro tokoatra ny cadre ny Arema no tany am-pigadrana tamin'izay. Anao koa moa rehefa mandinika aty aoriana avy tamin'ny président Ravalomanana irery ve de hitanao fa na ny hafanam-ponay samby zanaky ny faritra zany, raha ohatra zanaky Vohemaro Andriamatoa Faniry, ianao no député teo aloha na sénateur teo aloha, tonga ny crise politique, za ndray to eo de tsy maintsy toriko any amin'ny président Marc Ravalomanana anao mba ho voasambotra. Aiza moa ahafantaran'ny président Marc Ravalomanana cadre rehetrarehetra manerana ny nosy? Fa rehefa tany Majunga tena nipoiran'izay ny gouverneur Vonjimaika moa Mandriam-piadanana ny Zodahako Pierre Tsiranana ihany. Teo zany nifanjevo ny liste zay nahatonga ny. Liste hoe mpanohitra ny fametrahana fiovana ny mpitondra eto amin'ny firenena, nahatonga ny Zanadambo zany dia avy dia marambotra, avy dia marambotra. Zanadambo reo nge tsy hahafanitra hoe iza moa zany vaovao Benjamin zany. Tsy maintsy olona ny fotony mahay azy. Tsy maintsy olona ny fotony nanoro hoe atsy, atsy, atsy. Ka misy ihany koa zany rehefa mandinika taty aoriana endrika fiadivan-toerana tam samy zanaky ny faritra. Ka sady niady tamin'ny Président Ravalomanana ny tenako, tsy nankato loatra koa le fihetsiky ny samy zanaka ny faritra sasantsasany tamin'izay fotoana izay. Mety hoe tsy mitovy hevitra ianao sy ny filoha Marc Ravalomanana tany aloha izany fa ankehitriny izany dia efa tafara-dalana anatin'ny fanoherana. Tafara-dalana izay. Zay ve le tianao tenenina? Zay manko le fanontaniana satria na le kokoa amin'izao fotoana izao izany ny fomba fijery ianao sy ny filoha Marc Ravalomanana. Mitovy fijerinay mirahalahy miaraka ary matetika any an-trano miaraka mifampidinika, miara-misakafo amin'ny président dia efa tena mitovy ny hevitra ary le teniny farany izy avy tany amin'ny OVEC tena nankasitrahako hoe hiezaka tsika hitaiza ny olom-pirenena mba hanao fanovana tsy misy raha latsaka, tsy misy korontana, fanovana am-pilaminana mifanaraka amin'ny lalàna velona mba hitandrovantsika hatrany hatrany ny maha iray antsika ary tsy hamela anareo vahoaka irery aho izy, nareo vahoaka ny Tananarivo, itsika vahoaka ny Madagasikara fa tsy maintsy ho saro-piaro amin'ny tanintsika tsika, be loatra ny fahapotehana misy, efa miditra amin'ny fahantrana lalina ka tsy hamela anareo Malagasy ho irery ny tenako. Zay zany no nahatonga nifanatona ny hevitray mirahalahy mianaka satria zay foana ny lalana hahatafavoa an'ity Madagasikara ty, ny fitazonantsika nosy iray tsika Malagasy iray itsika. Ka raha io ny toe-tsaina entin'ny Président Marc Ravalomanana handray andraikitra na tamin'ny filoham-pirenena teo na amin'ny maha ben'ny tanàna manetry tena izany hirotsaka ben'ny tanàna dia tohanana satria Antananarivo ange renivohitry i Madagasikara ka amin'izao fahapotehana izao ny nirotsaka Président Ravalomanana hanarina. Aza adino fa nisy tenin'ny Minisitra Tabert Randriamanantsoa tamin'ny fandaharana Kolo nahitako azy hoe Tamin'ny andron'ny président Ravalomanana ange na chauffeur ny taxi na chauffeur ny bus voatery nanao cravate daholo e. Mila madio anao ny mifanerasera amin'ny vahoaka, mariky ny fivoarana zany. Ka iza moa tsy te hivoatra amin'ity capitale iombonana ty zay efa mahamenatra ny lazantsika any ivelany rehetra rehetra any hoe ny renivohitra farany maloto maneran-tany, Madagasikara, na ny Afrikana aza mimehy antsika. Izany ny zava-misy, tsy azo lavina, ary misy antony mahatonga an'ireo. Kanefa anie Andriamatoa Vaovao Benjamin, raha ny taratasy navoakan'ny OVEC izay mandray ny antontan-taratasin'ireo mpirotsak'hofidina eto amin'ny kaomininan'Antananarivo Renivohitra dia nolavina izay fandraisana ny antontan-taratasiny izay noho ny tsy fahampian'ilay taratasy manambara ny fanamarinana fandoavan-ketra izay certificat de régularité fiscale moa ny fiantso azy. Dia nohamafisin'ny Ceni foibe indray izany ary tamin'ity androany ity dia mbola nitondra ny fitoriana mikasika izany fisakanana ny firotsahana, adika toy izay manko izany no aty amin'ny fanoherana izay, fisakanana ny firotsahan'ny filoha Marc Ravalomanana, ny tsy fanomezana an'ilay régularité fiscale na hoe état 211 bis izany teny amin'ny tribonaly administratif ny mpisolovava sy ny mpiara-dia amin'ny filoha Marc Ravalomanana. Fa ho anao mpanao politika manokana, inona ny fandraisanao an'ity tsy fanomezana ny régularité fiscale ny filoha Marc Ravalomanana ity ary tsy fahafahany mirotsaka hofidiana eto Antananarivo Renivohitra, na dia nitanisa ary ianao fa nahavita zavatra betsaka izy tamin'ny fotoan'andro? Tsy raisina satria manomboka mazava amin'ny olom-pirenena rehetra rehetra izao, araka ny voalazan'ny Maître Hanitra. Araka ny voalazan'ny Président Siteny, voalazan'ny Fidèle Razarapiera tamin'ny Miara-manonja, resaka politika io. Atahorana sao dia lasa ben'ny tanàna eo Président Marc Ravalomanana, hisokatra indray ny varavaran'ny fahalalahana, hamoaka hevitra, hanao adihevitra malalaka. Izay zavatra niadivanay tamin'ny 2008 tary Ambohijatovo, niaraka tamin'ny Président Andry Rajoelina tary ny tenako. Niady, Isan'ny nafana fo mihitsy ianao tamin'izany nafana fo, hiady fa hoe esory ny minisitry ny serasera, dia ny Président Ravalomanana io, manakana ny fahalalahana hamoaka hevitra, ka aleo ajoro ny kianjan'ny demokrasia. Aiza ny fanantenana, fampanantenana tamin'ireny fotoana ireny? Mbola avela hikabaroantsika indray ve? Rehefa avy nikabary teo Président Andry Rajoelina, afaka mikabary eo ve Président Marc Ravalomanana amin'izao? Ahoana ny fitantanam-bolam-panjakana amin'izao? Inona ny rapport nataon'ny Cour des comptes teo imasom-bahoaka amin'ny fitantanam-bolam-panjakana? Volam-panjakana, vola fanampiantsika azo tamin'ny Covid, efa volam-panjakana izay. Volam-panjakana entintsika hanamaivanana ny kere, efa fitantanam-bolam-panjakana izay. Aiza ny fandehan'ireny? Inona no navoakan'ny Cour des comptes? Naninona ry Ravonambinina nametraka fitoriana fa misy manque 44 milliards d'ariary ny volan'ny Covid tao amin'ny ministeran'ny santé? Andriamatoa Alban Gagstabab, fanajako ny anarany. Faniry Rakotoarisoa Alban. Faniry Rakotoarisoa Alban. Nametraka fitoriana, écran plat sy ny sisa. Izany ny zavatra misy ankoatra ny ireny kere ireny hitantsika niposesika niala tany Androy, tany amin'ny faritra Anôsy, ny havantsika Tandroy rehetrarehetra nibosesika niankaty mianavaratra. Taorianan'ireny, mbola voafehintsika ve ny environnement zao? Potika daholo ny ala, ny alantsika rehetrarehetra, isaka ny faritra, isaka ny faritany. Tsy fanenjehana an'ireo olona ireo an, fa voatery mifindra monina tsy fidiny izy, nefa mbola tsisy sakafo koa, tsisy asa amin'ny tany izay ivantanany. Voatery ny hazo no aripany anaovany charbon mba ho vola malaky, misy manan-janaka dimy, misy manan-janaka telo ireny mifindra monina ireny. Ka izay ahitany vola voatery izy manao na manara-dalàna na tsy manara-dalàna. Ny anton'ireny, eo ny fitantanana tsy ara-dalàna izay naidiana teny Ambohijatovo. Taty aoriana, nanao ilay lalàm-panorenana tamin'ny mois d'août 2010. Ilay kabary teo Ambohijatovo tsy notanterahanay, ilay lalàm-panorenana, nanovana ny lalàm-panorenan'ny Président Ravalomanana tamin'ny 2004, tsy notanterahanay, mbola tsisy vondrom-bahoakam-paritra itsinjaram-pahefana voafidy amin'izao, afa-tsy ny commune ihany moa io zavatra fa tradition hatramin'izay na mbola tamin'ny fanjanahantany ary. Ka izay zavatra notenenin'ny Président Rajoelina mampalahelo, tsy nisy notanterahiny na dia iray, indrindra ilay velirano 13. Izay ifehezana ny kolikoly, ady amin'ny kolikoly. Taiza nisy fitondrana be kolikoly, volamena aman-jatony aman-jatony taonina mivoaka any ivelany. Ary ny mahamenatra aza tamin'ny lehiben'ny gouvernement izay nanao fitantanana vonjimaika ny harena an-kibon'ny tany, tena nipoiran'ilay ankoatran'ilay 73 kilao. Teo ny nipoiran'le 11 49 kilo mahery 11 nivoaka tany Comores. 36 kilo fanaty coffre nanjavona tao amin'ny ministeran'ny mines, harena an-kibon'ny tany. Ny vatosoantsika tany Toamasina, huit conteneurs, aiza ny tohin'ireny amin'izao? Tsy hilaza zavatra ankoatran'izay tsika. Tsy manendrikendrika olona izy ny nangalatra. Fa na dia mba nanaovana enquête mba azahoana renseignement en tant que témoin. Mba naheno Bianco nanao an'izany ve nareo? Naheno ny pôle anti-corruption? Izay nahatonga ahy tamin'ny farany niteniteny foana hoe tsy lasa pôle anti-corruption intsony ho'a fa lasa pôle anti-opposition. Dikan'izay ve diso fanantenana tamin'i Andry Rajoelina ianao? Diso fanantenana nametraka an'io Zay sy ny président Ravalomanana ny président Rajemison Rakotomaro anie nametraka an'io Bianco io e! Tamin'ny 9 septembre 2004. Satria rehefa nandray fahefana feno tokoa izy de conditionnalité ny mpamatsy vola mbola tohin'le privatisation efa natomboko tamin'ny andron'ny président Ratsiraka ary efa niditra tamin'izany ny gouvernement Ratsiraka nahatonga le ministère de la privatisation sy ny namany reny, ministre Zandrilahy Horace Constant ny ministre de la privatisation, ka tsy tian'ny mpamatsy vola zany no sady juge et partie le ministère zay nametraka an'io nationalisation io, ka nanangana ministera hafa manokana, ministère de la privatisation. Efa i président Ravalomanana no filoha tamin'ireny. Itsoriko amin'ny ohatra anina izy mba ho azon'ny mpihaino antsika. Maninona andeha ny fifidianana solombavambahoaka? Saika nisamborina ny ben'ny tanànan'i Diego tany Maevatanàna. Rehefa avy eo moa dia najanona noho ny fisalasalana. Tonga indray ity ny fifidianana communal namoahana didy fanasaziana 5 taona, 20 tapitrisa ariary ny lamandy, 3 taona sa firy taona tsy mahazo manao raharaha politika, raharaham-panjakana. 5 taona sazy miatra. 5 taona sazy miatra. Maninona raha hanao an'iny ny pôle anti-corruption tsy amin'ny vanim-potoana hanaovana fifidianana? Ary efa nametraka antontan-taratasy. Nametraka antontan-taratasy. Ka isaka ny misy fifidianana zany vao mihetsika i pôle anti-corruption, lasa pôle anti-opposition. Miverina an'ilay fanontaniako, Andriamatoa Vaovao Benjamin. Oui. Tiako hangatahana valiny aminao ny tena fijerinao mazava amin'ny endrika fanakanana ny firotsahan'ny filoha Marc Ravalomanana. Fatahorana izy ho lany, ary tsy maintsy ho lany raha izy ny candidat io. De manjary ho betsaka ny fahalalana hipetraka eto Tananarivo, eto ny renivohitra, eto ny matetika fisian'ny fanorenana sy ny fandravana eto Tananarivo, ara-politika io. Tsy ara-pitaovam-pamokarana fa ara-politika. Eto ny manangana, eto ny mandrodana. Ka io ny itahorana tsy maintsy sakanana izy. Kanefa ny ady hevitra mandeha dia hoe tsy nahaloa hetra ny filoha Marc Ravalomanana. Dia mivoaka indray le resaka izay atany io amin'ny taorian'ny 2009. Izay manko no tena antony goavam-be mba tiako hahazahoana ny hevitrao, satria anisan'ireo signataire na nanao sonia ianao ny feuille de route izany nivoahana tamin'ny krizy, ny amin'ny hoe ny fanekena tamin'izany ary lasa lalàna ny amin'ny hoe honerana ireo niharam-boina tamin'izany, anisan'izany ny orinasa Tiko. Mily miliara mahery ny vola ananan'ny orinasa Tiko amin'ny fitondram-panjakana. Vaovao Benjamin, inona ny azonao resahana, satria vavolombelon'ny tantara ianao? Tena nisy ve io tokony fanorenana ny niharam-boina taorian'ny 2009 io, ary tena manam-bola amin'ny fanjakana ve ny orinasa Tiko raha ny fijerinao azy? Ny tato anatiny manko vao nazavaiko teo, hiditra amin'ny resaka fifampiraharahana iraisam-pirenena amin'izay tsika, amin'izay fanontaniana apetraka anao izay. Misy io. Ary nahatonga taty aoriana nazahoan'ny président Andry Rajoelina, satria voasazy ange itsika 104 angamba tsika iny voasazy. 109. Eh. 109. 109. 109. Tsy nahazo nivoaka nankany ivelany raha tsy taoriana ny ty fanaovana soniavina mitondro zotra. Ato amin'ny ngamba naterako hohanina mihitsy ny 20 gazety, zavatra nisoniavinay tamin'io. Tsy zavatra foronina entina andotoana olona. Tsy zavatra resaka politika tsy misy fototra, fa tena fifanarahana iraisam-pirenena manomboka teo amin'ny andininy any amin'ny voalohany moa izy dia efa resaka processus de sortie de crise. De 2002 au 2009, tsy maintsy apetraka ny équilibre régional, tsy maintsy atao an'izao, tany misy ny filoham-pirenena, tsy tokony mpiray fiaviana amin'ny praiminisitra, zany rehetrarehetra zany napetraka daholo. Aty amin'ny andininy faha-19 izy tena manamafy, teto moa resaka indemnisation na fametrahana ny statut ny ancien chef d'État. Aleo ny chef d'État rehetrarehetra mba omena ny retraite sahaza azy, mba tena hifandray tanana tokoatra, hifankatia zay filoham-pirenena mifandimby, ainsi de suite. Fa ny an'ny président Marc Ravalomanana manokana no anina amin'ity, ka mahareta kely fa ivakiko izy mba hazava amin'ny rehetrarehetra. Andininy 1, 2, 3, 4 eo ny vakiko de hazava amintsika. Andininy faha-20, article 20 fotsiny aloha. La Haute Autorité de Transition devra permettre à tous les citoyens malgaches en exil pour des raisons politiques, zay olona ara-politika na tonga azy nanao sesitany na voan'ny sesitany tsy fidiny, en exil pour des raisons politiques, de rentrer à Madagascar sans condition. Tokony ampodina Madagasikara tsy misy fepetra, y compris monsieur Marc Ravalomanana. Maninona moa ny songany SADC manokana y compris? Maninona tsy nataony y compris Pierrot Rajaonarivelo, y compris président Ratsiraka, fa y compris Marc Ravalomanana? La HAT devra garantir la sécurité à tous les exilés malgaches rapatriés. La HAT devra développer et promulguer d'urgence les instruments juridiques nécessaires, y compris une loi d'amnistie. Zany daholo zany karazana arofanina napetraka ny SADC tamintsika hamerenana ny président Marc Ravalomanana mba ho misy sécurité. Sécurité araka ny lalàna koa aza. De io moa tsy tanteraka. Tonga ihany ny fahataperany 2013, nirosy tamin'ny fifidianana président ny République antsika. Ajanoko eo ny nirosy tamin'ny fifidianana président ny République antsika, tohizako aloha le andininy. Zay aho vao manazava hoe nanino tsika nirosy tamin'ny président ny République, asiako anina parenthèse kely rehefa avy eo. Andininy faha-26: toute personne victime des événements politiques entre 2002 et la date de la signature de la présente feuille de route qui aurait subi des préjudices de quelque nature que ce soit aura droit à une réparation et ou indemnisation par l'État dont les modalités seront fixées par le filankevitry ny fampihavanana malagasy, entre parenthèses Conseil de réconciliation nationale. Tohizako. Un fonds national de solidarité, FNS, sera mis en place afin d'indemniser les ayants droit et les victimes pour les préjudices subis lors des événements politiques entre 2002 et la date de la signature de la présente feuille de route. La communauté internationale sera appelée à soutenir ce fonds. Tena ny adivanay io, satria io ny président Ravalomanana potika tamin'ny 2009, fa taloha koa ny zay Arema koa mba potika, ka matoa ary zay ny amin'ny signature eto ny Arema nahazo deux cases. Ary matoa izy miteny hoe de 2002 jusqu'à ce jour, nanao sonia président Mamy Rakotoarivelo, nisolo tena ny président Marc Ravalomanana. Nanao sonia ny tenako, nisolo tena ny antoko Arema. Misy le mouvance Didier Ratsiraka, iny an'ny président Didier Ratsiraka iny. Fa le parti Arema sady naniraka hanao mission ny fitantanana vonjimaika président Ratsiraka fondateur, naniraka Pierrot Rajaonarivelo nametraka taratasy tamin'ny atitany hoe manao ny intérim ny antoko Vaovao Benjamin mandritra ny tsy maha eo ny fondateur sy izaho secrétaire national voafidin'ny congrès. Deux cases ny ny Arema ato. Parti Arema, mouvance Didier Ratsiraka. Za zany nanao sonia ary nifampiresaka zay sy président Zafy Albert nandritra ny fotoana fohy. Soniavo izy io zanako lahy satria ny olona reo Arema koa reo ozy mba victime tamin'ny 2002. Zao izy victime koa président Marc Ravalomanana matoa Mamy Rakotoarivelo misonia. Ka vao mainka hanamafy le fihavanam-pirenena ny fanaovana sonia an'io. Vao avy nifampiresaka zay sy général Emile Tsaranazy vao teo. Za ozy tena victime à milliard milliard. Tsy vitan'ny tranoko no potika tanteraka, ny fananana rehetrarehetra tao an-trano tsy hita pesipesena potika. Ka itsika miteny eto président Ravalomanana, oui. Ary maninona moa apoitra ny fanakanana, naninona tsy napoitra tamin'ny présidentielle? Satria mangataka ny iraisam-pirenena hoe aleo fifidianana malalaka io satria filoham-pirenena azo sakasakanana ny hilatsaka. Tokony ho izay koa amin'ity communal ity. Andrim-panjakana na dia any amin'ny fototra fa efa solontenany amin'izao fotoana izao aloha collectivité territoriale décentralisée io communal io, avelao hisy fifidianana malalaka. Ka ny indemnisation zay vao novakiko teo tamin'ny article. Zay efa lasa lalàna ny tondrozotra. Lasa lalàna ny tondrozotra satria mbola nilanian'ny parlemanta ny transition. Lasa lalàna. De maninona tsy notanterahina? Ary nanaovako teo hoe ny pôle anti-corruption lasa fitaovana ara-politika sisa tsy manenjika olona rehefa tsy amin'ny vanim-potoanam-pifidianana. Ben'ny tanànan'i Diego raha tany amin'ny 2017 naninona 2018 tsy efa nenjehina izy fa tsy izy hilatsaka ben'ny tanàna zao. 2024. 2024. Ka midika fa ataon'ny politika Mankatò ny tenin'i Maître Hanitra, Honorable Président-n'ny Groupe Parlementaire Firaisankina, Président Siteny, Président Vice-Président mpanohitra amin'ny Assemblée. Amin'ny Assemblée. Mankatò ny tenin-jareo hoe lasa resaka politika ny ny Président Ravalomanana io fa tsisy fomba tokony hanakanana azy araka ny lalàna. Hitaky. Tokony zao zao hanokatra ny sain'olona victime rehetra rehetra. Miresaka amin'ny namana victime tamin'ny 2002, 2009 zay akory angamba hitory. Maninona ny dommage intérêt nay tsy ny nidiran'ny fanjakana. Ary eto aho dia manasa anareo. Aiza moa ry président Maka Alphonse? Tsara anaovanareo fanadihadiana satria ny henoko farany dia za moa conseiller ihany tao fa ny bureau maharitra no tena nitantana ny dossier, nametraka dossier ny bureau maharitra ny CFM, nangataka tany amin'ny gouvernement ny praiminisitra Ntsay Christian hoe mamoaha décret ianareo manangana agent comptable indépendant. Dia io zany androtsahan'ny parlement vola tokony misy vote amin'ny loi des finances iny uniquement anaovana dedommagement ny olona victime satria lalàna iraisam-pirenena ty. Sady afahantsika mangataka koa zany amin'ny communauté internationale hoe io fa efa namoha karazana agent comptable zay ara-décret-mpanjakana anaovana ny dedommagement ny olona victime zay nampanaovinareo communauté internationale ihany satria ny SADC ne iraka ny Nations Unies. Misy engagement communautaire rahateo koa. Misy engagement ny communauté internationale. SADC zany iraka ny Nations Unies. Fa isika no tsy nanao premier pas, isika no tsy nanokatra, tsy nanao décret nanokatra io agent comptable io mba ahafahan'ny Etat malagasy mampiditra amin'ny loi de finance ny vola alotsaka na dia temps partiel aza pendant 5 ans. Tsy maintsy vita ny indemnisation n'ireo olona rehetrarehetra victime, fa iraisinao amin'izay tena grave aloha, zay tena mavesatra, mba alohanao amin'ny na par tranche aza, fa azavao amin'ny vahoaka ity le zavatra ny fanarahana. Ka noho tsika mbola andalam-panarenana de alohana par tranche ohatran'izao ty, na ny an'ny président Ravalomanana anao, satria ny azy tena be ny dégâts, de ny azy aloha amy deuxième année manomboko mandoa ny any personne individu, tsy personne morale fa personne physique. Raha tany Toamasina zany ange, ankoatra ny teto Antananarivo, tany Antsirabe, Vakinankaratra, tena nahatsiravina e. Vary teo amy 100 000 tonnes vaky ny bureau Tiko Magro. Ankoatran'le vary voaroba, mbola le vy rehetrarehetra nanaovana an'io Magro io, aiza no ahitanao azy? Any amin'ny île Maurice any ny amidy. Iza afaka mamarotra an'izany any amin'ny île Maurice raha tsy olona amin'ny fitondrana? Azavao amin'ny vahoaka zay, fa aza maika ianareo hanenjika ny Faniry hoe a ndaonao mankaty anaovana fanadihadiana. Ino ataovy lanjamira ny fanadihadiana eto amin'ny firenena izy? Ny lazaiko teo hoe 36 kilos d'or io fotsiny naninona? Même à titre de témoin, le olona ministre mpisolo toerana tsy nanaovana fanadihadiana. Ka zay ry hamaliko le fanontonianao hoe tokony hilatsaka va izy? Tokony hilatsaka izy, satria izy koa manana trosa miezinezina amin'ny fitondram-panjakana. Aloavy io, ka rehefa naloha ny fanjakana io ka tsy mandoa ny impôt izy, zay izy voasakananao. Eny ary, ny raimbava alohan'ny hamaranantsika mianaka ny ty fandaharana dinika ty, Andriamatoa Vaovao Benjamin, mbola manana fanantenana ve ianao zany ny hirotsahan'ny filoha Marc Ravalomanana, raha ohatra ka tsy izay zao ny zava-misy amin'izao fotoana izao, potika tanteraka, tsisy ny demokrasia, tsisy ny fahalalahana, sahirana ny vahoaka sy ny karazany? Fotoana tokony hijoroana ve zao? Araka ny voalazako teo aloha, tany misy olobe tsy miady zaza. Tokony hijoro. Za aloha midera eto général Désiré Ramakavelo. Reny ny olona tokony antsontsika, ary tsy izy rery. Miantso ny général Désiré Ramakavelo ny tenako. Miantso ny général Ravalomanana Richard, satria nahafinaritra ahy ny teny nataony tamin'ny volana janoary lasa teo tamin'ny radio Don Bosco hoe nipetraka indray zao izy ny deuxième mandat ny président Andry Rajoelina. Tokony hifeheziny tsara amizay ny olona manodidina azy. Tokony hitsahatra amizay ity fitantanana gaboraraka ity. Président antsika Richard Ravalomanana no namoaka an'izay, ary tena faly aho. Zay zany toe-tsaina tokony volena, ary ty tsy ampoizinao, zandrila Faniry. Maninona moa ray aman-drenintsika, ray aman-dreny Norbert Lary Ratsirahonana, zay isaorako manokana eto, mitsipaka marin-drano ny kolikoly ataon'ny mpitondra? Kolikoly amin'inona izy io? Resaka volamena ny mahabe resaka eto, ary mahatonga fanjakana tsisy vola, mahatonga lasa nivadika antsojay politika ny fitakiana vola, fitadiavana hetra noho ny fanjakana tsisy vola io ny vokany. So ihany fa raha nabavy Lalatiana namoaka azy, efa 90 zao tanora miaina amin'ny fanaovana horonan-tsary mamoapady. Noho ny avy amin'inona? Tsisy vola ny firenena, tsisy orinasa mitsangana, ny tanora tsy an'asa, ny firenena mijaly, ny loza dia ity. Eo fanakarana ny président Marc Ravalomanana, mba isao aloha ny quartier eto Antananarivo mbola mandeha ara-dalàna ny rano, rano fotsiny, za tsy mbola hiteny délestage. Io dia efa mety hanapoaka crise sociale, mbola atosikinao amin'ny crise ny fanakananao ny président Ravalomanana, maro ny mpomba azy alahelo. Ka na hihetsiky président Ravalomanana io na tsy hihetsiky, manahy aho fa hitroatra ny vahoaka io tsy ho voatana, zay ny ahiako. Ka amaranako azy Namana Faniry, misaotra anareo ato amin'ny radio mbs sy ny fahitalavitra. Sy ny fahitalavitra. Fa ny Antanimora Sud anie vao tsy ampy iray volana zay, dahalo 100 indray nanafika. Misy antony io. Tsisy orinasa mitsangana manerana ny Nosy. Ny olo manampahaizana tsisy asa. Orinasa dahalo 100 aomby 155 lasany. 10 andro taorianan'io, dahalo 64 mbola nandroba indray tamin'ny faritra Antanimora Sud iny. Omby 120 no lasa. Ho aiza ty vahoaka ty? Eto Antananarivo renivohitra, raha anao mahita mpanendaka, mpandrava, mpasinto-mahery, Anosy 100 ray, ao amin'ny fokontany Lalamby, tsy lavitra Ampefiloha fa an-tanàmbe, an-drenivohitra. Voatery ny vahoaka sisa miaro tena, manangana andrimasom-pokonolona. Ho avy ny tsy fisian'ny rano, quartier misy rano tena mandeha angamba zao ny anay 67, Ankorondrano, Ampefiloha, Ambatobe. Ambatobe mba mandeha ny rano. Ambatobe angamba mety mandeha ny rano satria any ny filoham-pirenentsika. Fa sisan'izay, miakatra mahazo manomboka amin'ny lycée technique ary Alarobia ka tonga any Androhibe. 30 isan'andro lany, mba nanontany an'ny minisitry Tabera, mandany ohatrinona isan'andro rahalahy amin'ny rano? Voatery hahay mandany 30 isan'andro. Ivandry fotsiny ohatran'izay koa. Tsy lazaina intsony moa manomboka amin'ny pont Tanjombato mankany Enakaraobato sy ny namany ireny. Mividy rano ny olona isan-trano, mbola atosika amin'ny krizy hanakanana ny président Marc Ravalomanana fa tsy hitady marimaritra iraisana satria samy nanao fahadisoana. Manahy aho ka mba teny atsipy ny tenako tamin'ny 91, 18 novembre 91, efa nanao sonia ny convention Panorama, fifandaminana izay nitarihin'ny général Désiré Ramakavelo izay isaorako azy. Miaramila nahay nandamina firenena. Aoka tsika samby hieritreritra. Tsy entinay hoe ny anay ny fahefana izao andefasanay maramila anao ho sambory. Tsy olana ange zany e! Fa zany ve afaka hampandroso firenena? Fa aleo tsika samby handon-tratra, handini-tena. Misaotra anareo ato amin'ny fahitalavitra mbs. Zarao amin'ny olom-pirenena zany fa fitiavana ny firaisankina malagasy ny anaovana antso avo. Misaotra tompoko. Eny ary, velom-pankasitrahana an'Andriamatoa Vaovao Benjamin isika nivahiny teto amin'ny fandaharana dinika tamin'izao alina izao ary misy hatrany moa izany ny famerenana amin'ny fahitalavitra sy amin'ny radio hanasana antsika tsy hisaraka amin'ny fandaharantsika satria dia mivoatra sy mivoatra ary mafana sy mafana ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao dia mametraka ny veloma ary mankasitraka ny teknisianina ny tenako. Veloma tompoko.